Dia miarahaba anareo rehetra indray a, tafaverina soa aman-tsara amin'ity vidéo anankiray ity, misy ihany ity. Androany izany dia torohevitra kely sa hoe fampianarana kely, sopapa kely izany no atolotro anareo androany a, hoe ahoana no ahafantarana ny karazana hoditra anananao. Izany hoe manana hoditra maina ve ianao, manana hoditra be menaka ve ianao, sa manana hoditra mifangaro ve ianao? Dia izay zany no atondroko anareo ohatra ny ahoana ny hamantarana anazy. Dia ny zavatra atao voalohany indrindra aloha dia manasa tarehy. Tsy manina ny sasanao amin'ny produit, n'inon'inona produit fampiasanao a, sasao fotsiny tarehinao zany. Dia manarak'izay sasao amin'ny rano matimaty mazava ho azy a, araka ny mahazatra, sasao amin'ny rano matimaty ny tarehy. Faharoa, amaino tsara le tarehy, izany hoe mampiasa serviette na tsy haiko izay fampiasanao, t-shirt maloto tsy haiko, dia efa fao fotsiny izany le tarehinao. Dia fahatelo a, miandrasa 5 minitra, miandrasa 5 minitra, aza asiana n'inon'inona mihitsy le tarehy avy fafana fa miandrasa 5 minitra ianao, dia mangala fitaratra avy eo a, vita le 5 minitra dia mangala fitaratra. Dia jereo tsara fotsiny tarehinao, mangala fitaratra dia jereo tsara fotsiny tarehy hoe ohatry ny ahoana ilay tarehy. Karazana hoditra anankiray hafa, hoditra normal, izany hoe sady tsy maina tsy be menaka no tsy mixte, tsy mifangaro fa hoditra normal. Dia jereo amin'ny fitaratra izany hoe manao ahoana. Raha ohatra izy ka hoditra maina mazava ho azy dia hitana tsapanao hoe somary ahoana re zany, irrité le hoditra satria tsisy hydratation, dia somary irrité le hoditra no hitanao hoe maina e, tsisy menaka mivoaka fa maina, tsy hoe normal koa fa irrité zany izy, hita hoe maina zany le hoditra e, angamba tsy haiko hoe ahoana filaza za fa hita hoe maina le hoditra. Dia zay zany ny hoditra maina. Ny hoditra be menaka mazava ho azy dia mivoaka menaka be mihitsy ny tarehinao après an'izay 10 minitra zay, satria again, satria indray a tsisy hydratation, tsisy mampamandimandina anazy, dia lasa mamoaka menaka be le tarehy, milaza lay atidohanao zany hoe mila menaka ny tarehako satria maina. Dia izay zany mahatonga an'ilay hoditra mamoaka menaka be dia be. Dia izay zany no tarehy be menaka. Ny tarehy mifangaro indray a dia ny zone T, zany hoe ity manao T iny, iny no be menaka indrindra koa, eto koa misy menaka, dia izay zany a ny zone T, dia iny a no mamoaka menaka, dia ny ambony a maina. Zay zany ny atao hoe tarehy mifangaro. Zay zany ny tarehy ananako. Tarehiko teo aloha maina fa zao a lasa tarehy mifangaro. Dia zay zany ny tarehy mifangaro, lasa mamoaka menaka ny eto a, dia ny eto a maina, azafady. Zay zany ahafantaranao hoe mifangaro ny tarehinao. Dia mazava ho azy a, ny tarehy normal tsy misy n'inon'inona mety tsara be, fa na zany na tsy zany ary mila hydratation, mila manao mandimandina ny tarehinao foana ianao na normal ary ny tarehinao a, satria raha zarinao an'izay foana le tarehy a, dia lasa manomboka mamoaka menaka izy. Rehefa tsy asianao hydratation, lasa manomboka mamoaka menaka izy hoe tsy ampy mandina, tsy ampy mandimandina zany tarehiko zany a, dia lasa mamoaka menaka. Tsy hiditra lalina be amin'izay resaka menaka sy tsy menaka izay tsika, fa izay fotsiny zany a ny ahoana re zany, torohevitra kely omeko anareo androany. Andeha voyage amin'ny octobre mandritry ny herinandro, dia manenjika kely a koa ataoko aloha ny vidéo zay ho anareo rehefa lasa zany a, dia amin'izay misy vidéo jerena foana nareo na dia zany ary. Dia zay zany a no mahatonga anahako mi-film, manao maka sary, maka vidéo be dia be mandritry ny andro ray eny e. Na zany na tsy zany ary, zay sady dia vita ny resakitsika, tsy dia misy resaka lava be fa zay fotsiny. Raha ohatra ka manana fanontaniana nareo, mazava ho azy a, aza misalasala mametraka anazy ao ambany ao a, na any amin'ny Facebook, Instagram, efa fanaonareo zay. Dia zay fa dia manaraka indray ary zareo. Misaotra betsaka anareo rehetra naharitra hatramin'ny farany, dia veloma daholo. Dia misaotra betsaka anareo nijery an'izay vidéo izay hatramin'ny farany. Raha ohatra ka tianareo ilay izy, dia aza adino manome j'aime na pouce en l'air. Aza adino ihany koa ny mi-cliquer eto amin'ny tarehiko boribory eto raha ohatra ka mbola tsy ni-abonné tamin'ny chaîne-ko ianao, fa tena zava-dehibe amiko tokoa izany sady manampy anahy be dia be raha ataonao. Maimaimpoana ilay izy, dia eto amin'ny vidéo manaraka.